Mbola tsara. Akorikay akoravy. Manasa-panajany. Tompokolahy tompokovavy. Anarabava corona amin'ny Clash Info. Antsira sady ankira amin'ny télé sy radio. Ry vahoaka malagasy tsy ankanavaka sady tsy ankalonjafy. Ankafaliana no ilazako sy anolorako fiarahabako. Hivoaka ny trano koa tsika izao, tokony ho fantatrao ny tokony atao. Ka averiko ombenimbeny, hajao reny fepetra reny. Aza mamindra ray mihemotra roa, na dia efa nomena fahafaham-po, na dia phase de décroissance tsika, na dia efa tapitra aza mipika. Mbola mitohy ny ady, tsy vita, tsisy mi-temps toy ny baolina kitra. Score ary mbola tataka be, dakao fa za miandry pénalité. Corona ny adversaire, ny tiako lazaina aminareo joueur, abotio amin'ny geste barrière, hivoaka any amin'ny corner. Tanana hiara-manasa, mikohaka akio no nasarona vava, iray metatra raha manaja, avy lavitra raha hiarahaba. Ataovy ohatran'ny fomba fitafy, toy ny kasikety na kravaty ny masque rehefa hivoaka tsika, fa tsy voasazy vao hitady motif. Mahataotsy miaramila zao fa tsy mavozo ho faty izao. No fa lany andro le taoko ho faty avao. Zahay vao mpamaraky aminao ho tapenam-bava. Zay le problemontsika baka ambanivolo mivaza. Aya! Lasa maty aho. Zaho mandatsaka azy hivolany Menabe. Ka be mokondo mare misy kina masika anao rabe. Ty corona avao ro tokony hampabozo anao. Arety raty mahafaty ka ty akanitao. Tsy hoe fahalegna ty an'ny mpitandro fahalema. Fa fisinjova aby regny le mila masapategna. Sady miarona mankahaligno manasa tagnana havy eo na havananao te hana fahasalamana. Tsy ho lava safa zao fa mbô hitantara vaovao ka 1 2 3 stop. Toy izao indray ary ny fepetra nolazain'i Monsieur Président, Toamasina S2 rehetra efa miditra déconfinement. Miverina fiainana andavanandro ny mponina mais faites attention, raha ho amin'ny faritra Analamanga phase de stabilisation dia mahazo miasa amin'ny mpiasa rehetra fa mirava amin'ny dimy nefa mahazo misokatra koa ny tsena, tsy misokatra amin'ny mpivarotena. Misokatra ny restaurant fa tsy mihoatra ny 50 client, ny moto mitondra olona ray fa tsy maintsy zanaka na vady zay. Ny fitaterana mpiasa ny orinasa ny mandamina n'ino raha tsisy mpitatitra tsy lasa e, ary tsy tokony hirava amin'ny dimy. Ny masque obligatoire matsapa tena ry hava-malala fa za omby mivoaka amin'ny valo vao ho faty any amin'ny abattoir. Tsy mivezivezy tsy isan-tondia, mahazo miasa ny taxi fa tsy mihoatra ny 3 ny voyageur, ny taxi be mbola tsy afera, mikatona ny zotra nasionaly na Mazda na Sprinter. Amin'izao ny barrage sanitaire lasa barrage sécuritaire. Mahereza nareo rankizy fa ny sekoly dia mbola tsy vohaina, ny couvre-feu amin'ny 9 ka hatramin'ny 4 ora maraina. Raha ho amin'ny faritra hafa, Itasy, Boeny, Haute Matsiatra sy Alaotra Mangoro dia zao fampidinika amin'izay tokony atao ny CCO any amin'ny faritra sy ny CCO eto Tanà. Toy izao indray ary ny fepetra iraisana maneran'ny Mada. Voarara amin'ny famorim-bahoaka raha olona 50 mihoatra, ny sidina anatiny tsy mivoha, ny toeran-danonana ihany koa. Mitohy ny hamehana ara-pahasalamana eran-tany sy fanjakana. Dia ahoana ny momba ny eglizy, ny pastora efa krizy? Ngô mampandrotsaka kala ray, zafady mba sokafy amin'izay, fa vonona hanaja fepetra zay, fa te hahazo fiainana mandrakizay. Hosokafana moa ny efitsika M, melohany anaovana amen, mitandrema tsy hoatra ny Allemagne, ny voa dia nampisy problème. Betsaka mpivavaka votso hoe tsy nanasitrana Jesoa, fa le mpivavaka nanao kitoto, zay le vavaka tsy arahan'asa moa. Araho tokoa ny fepetra ary fa ny aina tsy anao fa anjanahary, ny geste barrière sy ny sisa dia mba mivavaha ho an'ny nosintsika. Ho anareo politisianina aza afangaro ny omby sy ny kisoa, corona politika samihafa ry alina raha mitambatra filazana manjo. Aoka izay ny fitiavan-tena fa iny le mambotry firenena, tsinjovy ny gasy toa anareo, raha manana ianao dia mba omeo. Mba zegnonareo zalahy, horombe efa mitaray, mosarela hany maray sy nandramby sembany ravy zalahy. Mbô nisarako hoe député amparika isano ranondira, fa sy nisoka sy ela be gn'olo atana eo fa sahira. Nefa mba faharoa avao amy resaky touristique zao, lafa misoka sy Nosy Be mifaly aminao mba fohaognao. I moa zay saray zay fa zao avao koa gn'anakay, sy aleo reny miary sikeky tany ho ripaky ny arety. Reo atety tsy mba magnety raha toy fa mihemanjeky, ka lamba mitandrema soa loniky samy sagnay moa. Ty indray ny mpandika lalàna tsy mihaino fitondram-panjakana, nisy mpamily nijokojoko nitondra olona tsokosoko, sy sprinter anankiroa de minibus Toyota, saika ho any Talatamaty sy Ivato ny zalahy. Samy nitondra voyageur 32 ny sprinter, lay minibus 15 olona tra-tehaka daholo. Milaza fa misy laissez-passer, hosoka be fa tsy le vrai. Ny fiara niditra fourrière, nahiditra violon ireo chauffeur. Zao ve rangany zava-misy, aiza no ho resy ny virus? Raha zao no mitohy de tadidio fa hanjaka tokana io aretina io. Teny kely atsipininy ahy ho an'ny gasy manam-panahy, fa raha malagasy miray, corona barakay. Misaotra sy mirary soa antsika mianakavy, mankasitraka e tompoko lahy tompoko vavy, nanara-baovao corona amin'ny Clash Info, antsira sady ankira amin'ny télé sy radio, amin'ny télé sy.